no dem sora na demanta do anerif. Is n panzaka n panzaka stupuntump. Is n ekena fana pana mandraxai. Se so se via Nazareth. Is n mena funata teo. Nten na kala zaina teo. Arsa tia sandra tetu nten en roan. Ten pa arina. Ten pa na fana. Ten pa mzena. Ten pa na ratana. Am tita karifti. Se ma me funata as de omen funata ku. Maita funata demanta. Anapaka senzake tsara sota wanze ula mangeta etan tena ndemante katungeta mtita karifti ura kuna kama fe wanze sos Aleluya Aleluya Sonza vata itang Enore fa mandema mangyula marari Kiyomba vaona mfafatesa nis De tsten pam na nina la Tsimila tsitin ure gurlewe Ambini nenau Tayini nenau Uzi zoe fata do lasha mborna favirin titr. Misimien veto ndo anerive. Zavata ilaine. Ananganaze ombun fandrina. Anasitanaze mle aret na sfana intainana. Ananganaze mne alkun fafatesan. Amen. Son zavata mtang. Ande mand. Suma itan favoazo no wakuri. Udin sita we marare no. Zerene zeremi eh. Tane punzis. Om zeremi tukfaru amtel pulo. Tunga na mangaza de manta tenteno e Jeremia vdiu letani nzava tata de avu Jeremi tupo avoyatoa fane na de manta suma itazo pika tanis fefena pifdiana na tanis ramisul la mandreto ando ane riva teitene mnao amtita karifti ne na de manta efa lasa luan le fitarana na un val efa itana de manta sato malemreteto mutu garaka mtungta urue na omenara de sos Maita na oti ta kerifti, nzaba ta tanet, yenondai ni tanta na manumka doana de nara Jesus. Aleluya! Aleluya! Usisi ni Marta Maria mzola tu kareke bin full. Matulasa rus, sakaisa no mat. Usisi Jesus, Maturis fandea amuas. Usisi Thomas, fununa Thomas. Usisi we Uturamba atoana ny tsika fa tena maty izy efa farana izay ny nalevona teo izy Jesus e tsy mahita azy maty aka mahita azy matory a hitanareo Jesus Kristy tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay no fiasa mifanamasina amin'ny titakarivity tsy mahita anao marary zany atongetro tsy mahita anao marary zany ao atongetro ndrany arivo tsy mahita rofy ao vatanao zany a saty niniko ahita izay hitany raiko androany arivo haleluya Hallelujah! Niza marar tunget mut salame na onde nana te soto ver Nazareth. Hallelujah! Hallelujah! Enu ene masutera na tsar masutera. Enu kiele ne lu ne mbutsi kente ne ti zavata na kray ti ti fap zere haisian. Fatu tsar on fiera na onde ane riva man. Ti zavata le besar bito tona demanda mans. Ftona tena faran zesar biti andro anti. Katsy tokolona nina ho fierikerena satria fotoana metana andriamanitra marika tsy maintsy anovana ny tantaram-piainanao raha eto le olona iova ny tantaram-piainany a mba te andre horakoraka mafia ho an'i Jesosy zao ny zavatra mpitanga matetika ao amin'ny toerana izay lalovany rali do miracle isaky ny avy mandalo zay tapitra ny ateloana vao manomboka manenina le olona ndre takizay atonga tany satria sady zaraina mamaim-poana le fahasoavana Aza matahotra no fa tsy anorona fiangonana eto ny SVKL efa misy fiangonana eto amen be dia be ny fiangonana eto an'izay tsy manam-piangonana vonona ny andraisa encadre ny fanahanareo ny fandalovana dia ny rahan'i Jesosy avy any Nazareta izay ambabo rehefa babo an'i Jesosy ianao mahita ny fahatsaran'andriamanitra eto voky ao anatin'ny ateloana fanao zava-mahagaga andriamanitra mandana mody apitsikina dia misioka tsara misipy falsa ty manao zavatra andriamanitra man ditanao zavatra itanga eno ene eno tsara ne rehefa hitatsika fa nanao zava-dehibe andriamanitra dia fenitsika ny endritsika de endre ny avaroni so nomenao ho aiko ny aiko ena votana Yeah, look who knew.
zanakao fua funtire kave lube luteni die kama fdeo na demanda on pensaka varutu kufayen nao ha pensaka varutu kufayen zon zavati tangeta ndo anerif tin zavati tanga ndo anerif pensaka varutu kufayen manonka amin'ny andininy fahavalo a ka tamin'ny andininy fahafitambin'ny folo vakiky vetivety eno tsarane e ary ny mpanjakan'ny Syria ny ady tamin'ny Israely ka nilaza tamin'ny mpanompony hoe any ananina no hitobiko ary ilay lalàn'andriamanitra kosa naniraka tany amin'ny mpanjakan'ny Israely nanao hoe tandreny fandrao makany ananina ianao fa nidinany siriana zany hoe elisa ny teny tamin'ny mpanjakan'ny Israely tandremo fefahitany tao amin'ny fanahy mifandrika tia ny mpanjakan'ny Syria tao a andrianinan' Israely sy ny mpanjakany dia ozy izy elisa mpaminany misy zavatra hitanga any dotana misy zavatra hitanga any amin'ilay toerana itobinareo zao aza makany fefa nambaran'ny fanahy tamiko a fandringinana ho an'ny mpanjakan'ny Syria sy ny maramilany dia ny zavatra nitanga dia zao ino ro tsara ilay tantara ary ny mpanjakan'ny Israely naniraka tany amin'izay nolazai ny lehilahin'andriamanitra taminy ny sy nananarany azy ka nampiambina tany tsy indray mandeha na indroa azy andiny fanaky ambin'ny folo dia sosotra indrindra ny fony mpanjakan'ny Syria noho izany zavatra izany koa niantso ny mpanompony izy ary anao taminy hoe tsy ambaranareo ava izay eto amintsika momba ny mpanjakan'ny Israely ary hoy ny mpanompony anankiray tsy misy ry mpanjaka tompoko fa elisa mpaminany ao amin'ny Israely ihany no laza tamin'ny mpanjakan'ny Israely na dia izay teny lazainao ao amin'ny tranony fandrianao aza dia seho ny fanahy amin'ny elisa dia lazainy amin'ny mpanjakan'ny Israely ndiny fatelo ambin'ny folo aroa ny mpanjaka andeha any amin'izay any amin'izay toerany any rako isampitasy ary nolazaina taminy hoe indro ao dotany izy ndiny fefatra ambin'ny folo ary dia nampandeha soavaly sy kalesy ary miaramila be hoany izy ka tongaly ireo ary nanodidina ny tanàna ary rehefa ny fomarana koa ny zatovyny lehilahin'andriamanitra ka nivoaka dia indreo nisy miaramila soavaly ary kalesy manodidina ny tanàna dia ola izatovy taminy indrisy tompoko ahoana anao taontsika ary hoy elisa aza matahotra fa ny momba antsika ny heby dia mibeno ny momba azy ary elisa nivavaka hoe jehovah mifona aminao aho ampahirato ny maso mba hahitany ary jehovah nampahiratra ny maso n'ilay zatovo ary dia nahita izy ka indro ny tendrombohitra feno soavaly sy kalesy afo manodidina any elisa zao ny zavatra tia miteny olazaina andro any ariva ho an'izay mangetahita rehetra tongetso eno tsarane e zany maramila mitobo manodidina ny tanàna isambotra lehilahin'andriamanitra zany a tsy raha inarofa aminariviny zavatra mitanga nefany lehilahin'andriamanitra anankiray nandrahana maramila arivo baka nosa koa ilay mpanjaka olona anankiray sady tsisy fitaovam-piadiana maramila arivo nitam-piadiana nandeha sambotra azy zavatra mitanga dia ity mpanjaka zatra mitoky amin'ny sandriny amin'ny heriny sy ny fahitany ny mpanjakan'ny Syria tsy nahafantatra izy fa jehovahandriamanitra ny Israely tsy manary ny mpanompony natokana tany mihino azy io zavatra mitanga dia ity mety tokany ianao androany ariva tonga atao fanantenaandriamanitra mety efa nisy feo be dia be tonga tena tsofinao hoe aza makany tongavy izao fa le andriamanitra elisa ihany ny andriamanitra eto androany ariva le andriamanitra mpanao fagagana tsy miova mandrakizahay ary ny zavatra hitanga dia ity zavatra anankiroa ny problema any elisa maramila mitompo manodidina azy ny mpanompony tsy mino fa mila mpahirezina eo akaikiny samy olany zany ny maramila ny Syria mitompo manodidina azy tonga isampita azy mampitahotra fantatra ny mpanompony tokony araka ahery amindray a miparareta hoe matetitsika indrisy fa tonga izy isampitatsika teiteny aminao ah matoa maniraka maramila maro isampita ny elisa ny mpanjakan'ny Syria ambabo azy de tadio a faible izy zany maniraka mitahotra ny fahavalo mitoky amin'nisa siery izy fa sambatra zay mahatoky an' jehovahandriamanitra ny Israely fa natokana tany azy izy mananandrarezina sy vatoekinany ianao manana jesos tavy any nazareta teiteny aminao andro any arivo fa ny devoly matahotra mafy mety maniraka be dia be izy andrava sy androdana sy amodika fa teiteny aminao a ny andriamanitra ivavahanao maro anao amin'ny loza rehetsa aza matahotra andro any ariva ary tokana sy vitsy ho tahian'andriamanitra eto antsirabe fa tsy miala maina eto amin'ity fivoriny ity ianao
Eva na panatena na manta vano sa babakak. Are on fiena no litan kanzar. Manum kam tita karifti. Ayitan masureta. Anden sus nareta. Nier la maier se avidins. Fela tonatik. E on fiena tik. Yaso fiena nao. Sumare ura kura kana na manta. Hallelujah. Hallelujah. Stoeran an sakan. Sati fata tewe autotanis. Tena tot kueli stoeran an sakan. Stoeran an sakan. Fata velan tsiovan demanta uverezan favala mandak sezan panu pun fdini. Amen. Rambolam tuet. Yom seza fendra na mandak seze. Oh. Tefa nininis fa pandrese no. Arcia fuya nanda wano wakur mandak zae. Zola zain ze so sevel nazaret. Arin zao. Umbanao. Mandak arif. Ambara patungan fatapera nzo tulzao. Bola tstap nzo tulzao. Bola fakitanga le fagagana nduansi. Bola fakitanga le fagagana nduansi. Zava taru mfita nvavak. Nananadrantana nelisa ten vavak. Siam tawatis. Tezao. Nsikisikis tawanatilan. Titan le faval nanantunas. Fale anzel ntubmandit nanyaroaz nitan. Tem paralete nre mpanupune. Te uze lisa we. Wet nambavaka kuy tem sukatan vision. Sumensum sukatan finani wanduan ten vava kwa mpanu pnyelisa we azamatawat fan mumba tsika belafta no mumba ndro Jehovo Jehovo apa iratun masun arnyara katam zae tena irata masun panu pnyelis problema rua fo vandre mande tawanat vavak ninin na wule na wetu na wetu wanduan metu meotan rule is metu meotan tel metu sa tsumaitan masno malem tukto mararu vavuno Fandroane riva, miaraka faketo fanatena de mandre amen. San nyantuni vritsiket, ivavak tsik, yantsuny herinandriamanitra nafakanao. Yantsuny fatsaran'andriamanitra, yaso maheran'ny fiainanao. Ripona tsira beo, tianao Jesus. Tena tianao Jesus. Antony lehibe nandrana ny tongetso, milaza aminao fa tena afakanao izy. Ninina endriky ny fampahorina rehetra. As farana lui va tsy fanaperana ninina dia tenao azato maitan vonata dia manitra miafina mabatikio tikenao andro anerif raha tsangana mitrena misy anao se ho fantananao dia teloe iara ivavaka tsika fa tsy atahotra andro anerif tena kiky no azamatahotra hoe azamatahotra iara ivavaka tsika raha manana telefony anao dia prety kely le jiro ny telefony iny a iara tsika mifaly mamena anatiny mazava kely tsika hiderany tompo halleluja halleluja apirety ny sady fofo tsika an-tanatsika Tianzava maurisi Yari vava katrane chan Yunu lakana weti miampi Itunrani antikia makani Kivi kivi sekiare siano Fato uriava Tanao dia misorana andriamanitra mambomby dera sy makasitraka ny mpanjaka antsika omeo fakasitahana izy andro ny ariva amin'ny alalan'ny teniny izy zavatra anankiray izay ho ataon'andriamanitra eto androany tsy afaky ny tsitsiky ny endrika ao androany ary mampanantena anao amin'ity takarivo ity fa ho ataon'andriamanitra voatahiry ny fanasitanana anao manomboka androany hitako ny tanin'andriamanitra sy ny sandry ny asa mahereto ao anatin'ny ateloana anina fahatsapana ny tsiraray avy zay tonga eto amin'ny fanantenaandriamanitra mivantana Para marare no a de usitan. Ratena misula na maf mtambese ton fiena no. Vanzani. Atita kariftia. Ftopa kalazana wana ufunata demand. Teka maf beona demand. Mtenena Jehovo. Amne lalon fane no masna. Favun keno no zae. Amen. Mazo utwere na tuk. Hallelujah. Yee. Yee. Bisula taina demanta ve Munokrama feo antena demanta re Hallelujah Tiendo ane riftia Takariva unique man tukana tany Tsimantsy anovana demanta tantarapiana no Itanaro miandry somary alalitsika kalazana andriamanitra amin'ny afomanga alohan'ny tena sitsika kely rehefa avy eo anakoroa Refa hitanao le loko nafimanga hoe be dia be miparitaka iny tsy atao amin'ny 12 atoandro fa amin'ny alina le izy mba hiavaka tsara le lokony ianao ne ao anatin'io azo aizy mpiainana misy ianao io misy tontolo maro loko be mihitsy a rehefa lalovan'ny fanantenan'andriamanitra
miova ny tantaram-piainanao aorianan'ny androany, iova ho any tantaram-piainanao aorianan'ny androany. Alleluia, tsara Andriamanitra. Enokelana e ao amin'ny bokon'ny Lioka toko fadimy ambin'ny folo, Lioka toko fadimy ambin'ny folo, hojerentsika ny Lioka toko fadimy ambin'ny folo. Misy tantarany lera namana anankiray zay atao hoe zanaka adala ny fiantsoana azy, zanaka adala ny fiantsoana azy. Iainga kely tsika androany a, ampiverina kely ny fosiny saina mampanahanao hiverina amin'ny rainao a, ny fanomboana ny fotoana eto Tsirabe a androany. Ataovatra hoe ny tanan'izay tena hoe mangetaheta an'le teny amin'izay ianao, ho avy manko le teny anafaka androany. Adino ary ny tananao a, andre zany teny zany. Manomboka amin'ny andininy faraiky ambin'ny folo a ka hatramin'ny andininy faraiky amin'ny telopolo. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hoy Jesosy, nisy lehilahy anankiray nanana zanaka amin'ny rahalahy, ary hoy ilay zandriny tamindrainy, raiko omeo ho any anjara fananana tokony ho ahy. Dia nizarainy tamin'izy amin'ny rahalahy ny fananany, ary noho ny afaka kelikely dia nangonin'ilay zandriny ny fananany rehetra, ka lasa nankany an-tany lavitra izy, dia nandany ny fananany tamin'ny fiveloman-dratsy tany. Ary rehefa laniny avokoa ny fananany rehetra, dia nisy mosary mafy tamin'izany tany zany ka nahantra izy. Dia nandeha izy ka niankina tamin'ny tompontany anankiray tamin'izany tany zany, ary dia nirany tany an-tsahany ny andro kisoa. Ary satria nameno ny kibony tamin'ny voankazo fihinan-kisoa izy fa tsy nisy nanome azy, andiny fa fito ambin'ny folo, ary ranodiny sainy dia hoy izy, indrisy maro ny olona karaha mainraiko manan-kanina be dia be, fa izaho kosa maty mosary eto, iangy aho ka dia ody any amin'ny raiko ka anao aminy hoe raiko eo, efa nanota tamin'ny lanitra sy teo anatrehanao aho, ka tsy miendrika tao ezanako ao intsony fa taovy tahaka ny anankiray amin'izay olona karaha mainao aho. Andinin'ny faharoapolo, dia niangy izy ka nankany amin-drainy, fa raha mbola lavitra izy dia tazandrainy, ary omenazy izy ka niazakazaka, dia namihina ny vozony sady nanoroka azy. Ary ilay zanany nanao taminy hoe raiko, efa nanota tamin'ny lanitra sy teo anatrehanao aho, ka tsy mentika ny atao ezanako intsony. Fa rainy kosa nanao tamin'ny ankizy lahiny hoe alao aingana ny akanjo tsara indrindra ka ampiakanjoy azy, ary asio peratra ny tanany sy kapa ny tongony, ary eto aty ny zanak'omby mifa nafaka vonoy, ary aoka isika hihinana sy hifaly, fa ity zanako ity efa maty ka velona indray, ary very ka hita indray. Dia nifaly izy. Andiny fa dimy amin'ny roapolo, fa tany an-tsahany zanany lahy matoa, ary nonota izy ka mbita eo akaiky ny trano, dia nandre zavatra nane zava-maneno sy dia, ary niantsoka izy lahy anankiray izy ka nanontany azy izay antony izany zavatra izany. Ary hoy ilay zanany lahy taminy, laha matoa zany akizy tonga ny ozy ilay ankizy lahy zany, ilay ankizy lahy ny rahandrainy tamin'ilay zokony, tonga ny rahalahinao ka namono ny zanak'omby na fanyrainao, satria efa tafaverina toatrany somatsara izy. Dimy fahavalo amby roapolo, detesta izy ka tsy nentinidy tsary nivoaka rainy ka nampandroso azy. Ny rainy mihitsy nivoaka nampandroso azy, fa izy namalika anao tamin'ny rainy hoe indro zay ely zay no efa nanompoko anao teto ka tsy mbola nandika nydidinao mihitsy na dia ndray mandeha ary, nefa za tsy mbola nomenao na dia zanakosy ray aza mba nifaliako niaraka tamin'ny sakaizako. Andiny fa telopolo, fa raha vao tonga kosa io zanako io, io le adala lahy io, io le efa nanota nandany ny arenao io, zay efa nandany nyfaninao tamin'ny vehivavy jany, dia namono azy zanak'omby mifahy ianao, aza miankatra. Andiny fa raiky amin'ny telopolo, ary hoy rainy taminy, anaka ianao ane eto amiko mandrakarive, ary ianao avokoa izay rehetra nanako. Ha e e, misy zavatra mahalina an'Andriamanitra. Andriamanitra lina amin'ny olona miverina aminy, miverina amin'ny fonao. Mahatsiaro fa mila an'Andriamanitra ianao, mahatsiaro fa tsy rariny raha mpahantana inona tahaka ny fihinan-kisoa, mahatsiaro fa tsy rariny raha miaina ao anatin'ny aretina nefa ianao mahalala fa ny rainao manana fahasalamana be dia be. Mahatsiaro fa tena tsy mety ny fiainanao fa banga raha tsy eo Andriamanitra. Zavatra nitranga teto dia tadidio,
and the man towards Lina and there were in and fitter in an ocean man's one all. And the man that's Lina and there were in and far was and a tena be smart and off and all. Zavata Malina and the man, Refatungo Fanatian and all. Ten Funo Matsapa, Fatena Milas, Arm Vernamia, Tanterek. Ten Fono Fanuatam Zavata Tinuranesen, that's Valin. Satits Linis, Alalawe, Taizeno, Arnanin Natan. Zeratetu Zavatan Tank. Vonanumka, Nyevta, Anakapufutsin, Zanan La. Faivern, ten Tenton Anakapum, and Din Fatimum Ropule. Tado. Tsment kenuisanza na kawintsuna fatovana krayamro panupno satia fananuta teo masnos na non smet amnandemant zanno kalazaina fuzis fona ita lav ta futsiny izy hoe infan ver tsindrenes ny kurzen lazain fanyasa kaza kizna natras satana mienas haleluya androne rivenao ra reslat ni verna amze sos savatana krayna ngatak Et sur une fille, c'est tout n'arrêt. Azamanamel tenant dans les rives. N'taka de m'serevan lands. Et va tunga dada dans les rives. Amen. Tunga hivernam nota terre canoal. Tunga tstuntevalu insul. Fefa maalala. N'stava noa. Amen. Te tenant de mante dans les rives. Faramis. N'vuna hivernam nota terre. Et tu es à wamni. Yalan fan putsampi. Yalan fal tupien arez, yalan fununupon, fa ivernam jovan de mant Israel, amnenaran zesos of Nazaret, te tenem nawa, fa yasa kaza kande mant, yom se zafian dianan, atatan om le terna missionaus en donerif, amiena nawis, dian afaka nawis, sumare urakura kawan de mant. Hallelujah! Efanaton zan, arefa vitan zan. Toepunandremand de ta du tsara tsimiova mandrakzay nanbe fanoarana ny amizany ze sosa eto anatin'ity boky ity on boky ny asan'ny apostoly tsintataray fotsiny le izy fa tena niaina ny Jesosy le izy te izara aminao andro any arivo misy mandrevy amin'ny titakarivo ity e misy miaino tsara ny tenin'andriamanitra ve ô jereo tsara ny zavatra nitranga nanomana zavatra ho tenenin'ny tao am-pony le tovolahy Farambola lava ty izy nandiny faropolo tazandrainy te onena sady izy ka niazakazaka nanona sy nanorokazy teto ndrainy tsy niteny hoe ry zanaka dala tsy misy ilana azy efa masiso rangavo miverina efa reraka angaka nody amin'izay sady tsy nisy latsa tsy nisy hoe fampitahorana sy fandrahonana fa zavatra nitranga teo amin'ny fiainan'le rainy vao nahita ny zanany de zao toepobe fitiavana be vonina ny amaly an'izay mety ho entiky ny fahoriana mialohan'ny fotoana itenenana zany le jesosy avy any nazareta atoninao eto androany arivo rehefa nanao vavaka tsy mifanaraka amin'le fitarainana natakin'andriamanitra sendrasany iny le tovolaka ny teny hoe raio amin'ny andininy faraky amin'nyroapolo ka hatramin'ny andininy faroamin'nyroapolo efa nanota teo anaty an'ny lanitra sy teo anaty anao atato tsy mientika intsony ny atao hoe zanakao hozy izy ny rainy mangina rekizy lahy mandana angena mitadondo matavonoy alavy ny akanjo tsara tarey tafio amin'izay io asiperatra ny tanany alleloia vo nanomboka tena miverina tao an-tranony rainy dia naniraka an'izely izy naniraka ny servante mpanompo mandana angena ozy izy hoeto ny akanjo tsara indrindry meokapa siperatra izy sady nampiangiona ny voninahitra naverina ny autorité mazanak'andriamanitra azy peratra midika fahefana dikan'izay sady tonga sota ao an-trano izy naverina amin'nylohany ny fiainany maky anao fety be ny lanitra iravoravo amin'ny fiverenanao voninahitra lehibe ho an'andriamanitra ny mahita anao miverina aminy andro any arivo satria ilay andriamanitra raintsika io liny izy ny andray zavatra mafinahitra be aveny ambavanao ny zavatra tian'andriamanitra orenesina teny ambavan'la zanany dia hoe tonga araiky fa fantatry fa ti ahy ianao ary hitako fa misy fasoavana be dia be atatokantranonao verina nahatsiaro fa ory loatra tany amin'izay nalehako ko izao androany ariva atao tany raiko ah zany tiany rainy aho hoeno fa tsy ny hoe tsy mentika intsony ny atao hoe zanakao aho hozy izy andriamanitra androany ariva tsy ny valiny akory fozy izy hoe mangina jerinareo ane tsisy ny valiny akory hoe efa reko izay tsy nahoan'andriamanitra zay fibedibediny teo
fantotika tany amin'ny mpanompo izy naniraka an'ilay mpanompo amin'izay zavatra tokony atao. Ianao re tsirabe, ianao le zanaka mety nampahoriana tamin'izahay, nampahoriany fanahy maro tamin'izahay. Toko izay ny ran'Andriamanitra, le mpanompo ao tokantrano asaina amonondry ampitaviaka ny tsaranao, anisy peratra ny an-tananao fa androany jour de célébration de délivrance na andom-panafahana ho anao manokana ankalazaina miaraka eto izany manomboka androany hariva. Tsy mareteka ho an'Andriamanitra e, tsy mare horakoraka ho an'i Jesosy. Ao amin'ny bokon'ny Lioka toko fa dimy ambin'ny folo, Lioka toko fa dimy ambin'ny folo a, manomboka amin'ny andininy faraika ambin'ny folo a ka hatramin'ny andininy faraika amin'ny telopolo. Vakiko a amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hoy Jesosy, nisy lehilahy anankiray nanana zanaka amin'ny rahalahy, ary hoy ilay zandriny tamin-drainy, raiko omeo any anjara fananana tokony ho ahy. Andininy fahafito ambin'ny folo, ary raha nodiny sainy dia hoy izy, indrisy maro ny olona karamain'ndraiko manan-kanina be dehibe, fa izaho kosa maty mosaretso, iangy aho ka dia ody any amin'ny raiko ka alao aingana ny akanjo tsara indrindra ka ampiakanjoy azy, ary asio peratra ny tanany sy kapa ny tongony, ary eto aty ny zanak'omby mifa nafahaka vonoy, ary aoka isika hihinana sy hifaly, fa ity zanako ity efa maty ka velona indray ary very ka hita indray. Deny faly izy. Andiny fa dimy amin'roapolo, fa tany an-tsahany zana ny lahy matoa, ary nonody izy ka mbita eo akaiky ny trano dia nandray zavatra nany zava-maneno sodia, ary niantso ankizy lahy anankiray izy ka nanontany azy izay anton' izany zavatra izany. Andiny fa valo amin'roapolo, dia testy izy ka tsy nietinidy tsary nivoaka rainy ka nampandroso azy. Ny rainy mihitsy nivoaka nampandroso azy, fa izy namalika anao tamin'nyrainy hoe, indro zay elo zay no efa nanompoko anao teto ka tsy mbola nandika nydidinao mihitsy na dia ndray mandeha ary, nefa izaho tsy mbola nomenao na dia zanakosy ray aza mba nyfaliako niaraka tamin'ny sakaizako. Andiny fa telopolo, fa raha vao tonga kosa io zanako ao io dia namono azy zanak'omby mifahy ianao, aza miangatra. Andiny fa raika amin'ny telopolo, ary ho rainy taminy, anaka ianao ane eto amiko mandrakariva e, ary ianao avokoa zay rehetra nanako. Ozy izy le zokiny, dato zaho efa ela ny teto aminao, zaho tsy hitita hifety aho, zaho tsy andeha aho. Dia ozy izy le rainy, mandrosofa ato ane ny zanakao andao nao fe ny rahalanao andao nao fety, efa tsisy satria voaenina e, nisy orakoraka tao, nisy dita ao, nisy firavoravona. Jesosy ny teny an'io a, zany hoe eto Jesosy dia maneho mivantana ao amin'ny testamenta vaovao ny fomba fidera hoe raha misy miverina ao an-danitra, vakio fa misy dia ao, misy orakoraka ao, misy fifaliana ao, satria miverina ao an-trano indray a ny zanaka very ka hita indray, ny maty ka velona indray. Halleluja, halleluja. Tsy fombafomba mpivavahana ny mandio an'Andriamanitra, ny miorakoraka ao an'Andriamanitra, ny mifaly, fa fiombonam-po amin'Andriamanitra, satria fanoharana nomen'i Jesosy io ny amin'ny fifaliana mitanga any an-danitra rehefa misy miverina indray ao an-tanindray ka manao ny sitrapon'Andriamanitra. Amen. Zavatra nitanga teto dia zao, ozy izy le rainy tamin'ilay zokiny, anaka zay anany dia efa anao hatramin'izay, fianao ny tsy te hangataka fa be dia be ato hatrany. Be dia be zany ny zanaka mahalala fomba be mihitsiny a tsara fiainana, fa tsy mba misitaka ninininna satria mahatsapa tena mionona fotsiny hoe efa ny ray dia ampy izay atao inona mirakla. Aza midongy eo ambaravarina fa mandroso eto tsara sotra dia ho tahian'Andriamanitra ianao. Amandry, tsy mareteka ho an'Andriamanitra. Halleluja. Ka eto Jesosy dia tena miteny hoe ankasitan'ilay izy, satria fanoharana teny ambava mpampianatra dia Jesosy avy any Nazareta ny hoe nisy dita ao, nisy orakoraka tao, dia rehefa avy eo izy izy ilay zanany lahy teny ambaravarina fa tsy netinititra satria nifaly. Fanoharana, iza nanao ilay fanoharana? Jesosy. Jesosy tsy anao fanoharana tsy mety zany, fa matony lazai ny vavany dia fanao zany. Noho izany tsy fombafomba mpivavahana amin'ny fiderana mandia, tsy fombafomba mpivavahana kompatsona manero, fanoharana nomen'i Jesosy ny amin'ny firavoravony lanitra, satria ho any an-danitrantsika ny aty an-tany ho tahakiny any an-danitra. Orakoraka mafeo an'Andriamanitra. Halleluja, halleluja. Zao ny zavatra nitranga
tina tatari tanga tsara sotra andro aniri ary zay mihitsy Jesosy zay zay mihitsy izay izy antena sady be fitiavana miavaka lehibe manana ny fahefana rehetra izy tsy mankalaza fa voazana izany izy tsy zavatra ho tsy seho ampony tsy maintsy mitanga andro aniri va arao ane izay teneniny amin'ny alalan'ny teny e fa ny marenina rehetra tonga eto amin'ity takarivo ity andre daholo amin'ny anaran'i Jesosy ny moana rehetra tonga eto hiteny daholo amin'ny anaran'i Jesosy ny malemy izay tonga eto no mahatsika hita fa andeha amin'ny anaran'i Jesosy andro ny arivandriamanitra tonga mikery amonjy ny zanany tsy maintsy miova ny fitafianao androany tafiana voninahitra ianao a esorina ny enatra amin'ny anaran'i Jesosy tafiana famirapiratany ianao fa eo hofan'andriamanitra le aliko amin'ny anaran'i Jesosy ifaly izy satria mahita ny zanany very ka hita indray a maty ka velona indray andany antsika hijery ny asan'ny apôstoly toko fasivy e misy lehilahy sy vehivavy tain'andriamanitra ve o mba maheno orakoraka kely ve zaho hofankasitranan'andriamanitra e faly ve nareo e aleloia asa toko fasivy ny andiny voalohany ka hatramin'ny andiny fasivy ambin'ny folo eno tsarane e zao ny vaky ny tena ary saoly mbola ny fofo fandrahonana tsy famonoana tamin'ny mpianatry ny tompo ihany dia nakao amin'ny mpisorona be izy ka nangataka taratasy taminy ho an'ny sinagoga any damaskosy mba ho enti ny fatotra ho an'ny jerosalema izay izany rehetra izany izay hitany mba momba ny fampianarana izany nalàna vavy dia tia no haringana izany izay nampianatra momba an'i jesosy ary nandeha izy dia tonga teo akaiky ny damaskosy ary nisy mazava avy tany an-danitra nanelatselatra tampoka nanodidina azy dia lavy tamin'ny tany izy ka nandre feonanao taminy hoe saoly saoly nahoana ny manenjika ahy ianao ary hoy izy iza moa ianao iza moa ianao tompoko dia hoy izy izany jesosy izay enjehanao fa mitsangana ka makanesa ho any an-tanàna dia holazainy aminao izay mety ataonao dia ny fafito ary ny olona izay nomba azy tamin'ny nalehany dia nitsangana tsy nahatena ary nandre ny feo izy nefa tsy nahita olona niaraka tamin' izany nandre feo fa tsy nahita olona ary saoly nitsangana tamin'ny tany ary rehefa nahira ny masiny a dia tsy nahita nainana inona izy ary reo ny tantana azy ka nitondra azy a ho an'ny damaskosy ary tsy nahita izy atelona azy sady tsy nihinana na ny sotro ary nisy mpianatra anankiray atao tany damaskosy atao hoe ananiasy ary hoy ny tompo taminy tamin'ny fahitana ry ananiasy dia hoy izy intia tompoko ary izy hoy ny tompo taminy mitsangana ka mandehanany amin'ny lalana tao hoe imaisy ka izao an-tranony jodasy ilay lehilahy tao hoe saoly avy any tarsosy fa indry efa nivavaka izy ary izy efa nahita lehilahy tao hoe ananiasy niditra ka nametra tanina taminy mba hiratra indray ny masony andiny fatelo ambin'ny folo ary ananiasy namaly hoe tompoko efa reko tamin'ny maro ny haberiny ratsy nataony izany lehilahy zany tamin'ny olonao masina tany jerosalema ary manana fahefana adiko avy tamin'ny mpisorona be izy amatotra izay rehetra miantso anaranao fa hoy ny tompo tamin'ny ananiasy mandehana fa fanaka voafitoko izy hitondra ny anarako amin'ny jentilisy hitondra ny anarako eo anatrehan'ny jentilisy sy ny mpanjaka ary ny israely fa aseko azy ny abetsahany izay tsy maintsy aretany ho voninahitry ny anarako jenareo ane e zay manatsofinaoka izy andrendro any arivo zao ny zavatra nitsanga jeno la filma e ino saoly miaraka amin'ny sabatra tonga dia tatany ilay anankiray kopikopy pio mpitika ariny lohany tsio mitsirara riko misy pa eny an-dalana fanaovan-dratsy izy nitan'i jesosy dia niseho tamin'ny famirapiratan'i jesosy dia hoy izy nahoana ianao manenjika taitra be amin'izay saoly rehefa avy eo jamba ny masony telo andro izy ny jamba fa nampairatana izy afaka teloana dia zao ny zavatra nitsanga naniraka ananiasy andriamanitra toy izy andriamanitra tamin'ny ananiasy mandana fa misy lehilahy atao hoe saoly zay a vomafy be izy ary fa jamba masony fa tsy maintsy ampahiratinao izy satria olona misy ilako azy io rangah io dia nandeha zany ny ananiasy nandeha dia ozy andriamanitra ozy izy ananiasy tamin'andriamanitra tompo jesosy eo fantatoana lehibe an'ny ratsy hitanareo tsy te heny faharatsian'andriamanitra tsy te heny fanaratsian'andriamanitra satria hitany any zay nataony saoly fa tsy lina izy andre hoe mpamon' olona mpanao ratsy e aza mitanisan'ny fahavoazanao sy nilasanao ratsy rehetra manomboka androany fa oriny ity fivoriny ity anangana anao olom-baovao andriamanitra nininona lasana matotra ny fonao sy ny fiainanao rehetrarehetra ho fafany zany tantara zany andro any arivo zavatra hitanga amin'ity takarivo ity eno tsara
Alléluia. Taurine naitan solenze sos. Zamba masin. Fa taurine ftona nfameta atana ni ananias. Tena mpairatini zi afakate luna. Tungavan la commission sa putslad. Fenule ate luna. Ita inandemanta nawa. Sanfanandemanta ntatarapena nawa. Secret en fien na sin fan pun fien nuna na demand fa fatara na demand fa la lana sita pun na demand Jesus and on the reef te tenem no sin fa voza no tan sai non malina fien otungio fanatia ku miaiki futsnya nta dia en fiverenan te yasi un fien no sadia sma panin na uzi Jesus sin na sin valine kure na ni aswe tatara we inna mar Nantena demande tamnena ni aswe efa fantatsan fa sady lela ratsy izy no pandringan'ol sin ten zavapona andriamanitra zavatra fatany te zao aha zao izy ha tonga eto androany miteny aminao reny any asa fa soly ha olona tsy manatsiny eo anatreko mandana atao izay saina ataonao tsy tonga izay tsara nareo izay ni tsara tribunaly andreny hotanareo sy ny faratsinareo rehetra tamin'ny lasa afaka miteny amin'andriamanitra ny fomba tsotra ianao androany tompo ny amin'ny lasa tsy nietiretra nataoko hatramin'izay a e mamindrafo amiko vonina androany iaiky ny fahotako eo anatyanao raha isika anao tompo sy mpamonjy ny fiainako manokana midira to anatiko dia manapahy eo amin'ny fiainako aoriny fidiran'i Jesosy atsehatra eo amin'ny fiainanao manomboka mahazovahana amin'izay le fahagagana misapatitaka ny aretina sy ny loza rehetra manomboka miesotra ny fampahorina sy ny faratsy ny arety satria azo toerana amin'ny fanapaha amin'ny fanjakan'andriamanitra ao anatinao halleluja halleluja misy olona tahian'andriamanitra veto anao ny arive miorakoraha mafeo an'i Jesosy ao amin'ny romanina toko fadimy andiny ny fahavalo mahazava be ny fanambarany teny ao zao ny voasoratra amin'ny anaran'i Jesosy ozy izy ny teny romanina toko fadimy andiny ny fahavalo fa andriamanitra nampiseho ny fitiavany atsika fa fony mbola mpanoto sika dia maty hamonjy atsika kristy avereny zao vavaka izao amin'ny fotsika manontolo raha resy lahatra nareo teny andray an'i jesosy omponareo tsy antery resy lahatra tsy antery ve tsika andray an'i jesosy ataovy hoe eny mafy be raha isoa jesosy eo amponao hiditra ao anatinao izy hitoetra ao anatinao imahagaga dia zao nylazain'ilay hitoetra ao anatinao dia tsy namileny raiky teo ngotako avereno amin'ny fofy any fatokiny zao vavaka izao jesosy ô manantona anao androany arivo reko ny afatsao ti ahy ianao mamindra fo amiko mamelany fahotako rehetra efa diso teo anatenao tokoa fa androany arivo vonina ny iverina aminao raisika anao ho tompoko raisika anao ho mpamonjy ny fiainako manokana midira to anatiko Jesosy manjaka tompoko sasao amin'ny rano sarobidy aho ho afaka amin'ny fahalotoko rehetra sorato amin'ny boky ny fiainana ny anarako ataovo isan'ny mpandova ny lanitra mandrakizay aho sotany amin'ny fitiavanao sotany amin'ny famindrapo sotany amin'ny famonjena amen aza mbola hidina nytaninareo raha eo amin'ny anaran'i Jesosy zay nanolo tena rehetra androany ka nanangatana teto amin'ny fanatrehanao manaiky anao ny aiky ny fahotany sy ny faratsiny ka niverina taminao diovy afaka miloto sy ny fahotana rehetra izy ataovo isa mpony lanitra ihany ko manomboka amin'ity takarivo ity meo fifaliana sy antoka izy fa sambatra tompo zay manina anao amin'ny anaran'i Jesosy kristy velona masina manan-kery avy any nazareta halleluja amen.